Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha 22 ny volana septambra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 23 ny volana septambra amin'ny enina ora maraina. Azo vahana indray ny atsioka atsimo ka tombanana hitondra alin-drano izay any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Mety mahatratra telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra moa ny haavon'ny onja raha ny eo anelanelan'i Besalampy sy Morondava ary ny eo anelanelan'i Vangaindrano sy Mananjary. Hahatratra efatra metatra kosa izany eo anelanelan'i Morondava sy Vangaindrano. Ny fotoana isehoan'izay moa dia tombanana hatramin'ny rahampitso maraina izay ary hitohy hatramin'ny alatsinainy hariva raha ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Tanjona Vohimena ary tombanana mbola hitatra hatrany amin'ny talata maraina kosa ny eo anelanelan'ny Tanjona Vohimena hatrany Taolanaro. Rahampitso alina kosa no hitatra miandalana any amin'ny morontsiraky ny Morombe ka hatrany Besalampy ary ny eo anelanelan'ny Taolanaro sy Mananjary izany alin-drano izany ary mety hijanona ihany koa na hihena miandalana izay ny talata maraina. Misy moa ny fampitandremana araka izany izay miloko mavo amin'ireo toerana rehetra voakasika ka entanina ny mponina hanaraka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Eo ihany koa ny toromarika izay omen'ireo manam-pahefana isan-tokony hisorohana ny loza mety ho aterak'izay alin-drano izay. Izay ny mahakasika an'iny fa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, hisy ny orana tandrivilahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Tombanana hahatratra 37 kilaometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be ny ranomasina ary avy ny onja iray faingo dimy metatra ka hatramin'ny roa metatra, mety hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, andrahona misokotoko ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora izay mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toamasina ny takariva. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ny avon'ny onja dia hanodidina ny iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoro hatrany Taolanaro hisy ny orana tandrifin-drahona ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hihena 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora kosa izay any avaratry ny Farafangana any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana anefa izany rivotra izay any amin'ny atsimon'ny Farafangana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Nonjabena hahery ny ranomasina ka ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra kosa izany any atsimon'ny Vangaindrano ary mety hahatratra hatrany amin'ny telo faingo dimy metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy any atsimo. Taolanaro hatrany Tanjona Vohimena, Anorana tandrifindrahona roa avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra. Hahatratra efatra ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ny alina. Hisy ny alin-drano avy any atsimo. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa Anorana tandrifindrahona amin'ny ankapobeny any amin'ny Tapany atsimo ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany faharoan'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra. Hahatratra efatra metatra ny tolakandro sy ny alina noho ny alin-drano avy any atsimo hatrany. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Hahery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo ary ny haavon'ny onja telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra hahatratra efatra metatra any atsimon'i Morondava manomboka ny tolakandro. Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ny ditan'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby ao maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any avaratry Nosy Be. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony hatrany ny ranomasina ka ny haavon'ny onja tombanana ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.